sana mau ikut. Roambin'folo zareo no fianakaviana eto amin'izao a fanontanam-piantoana teo amin'ny telo amby fitopolo teo ilay izy tamin'ny voalohany indrindrany dia avy eo niakatra zay telo amby valopolo izay dia mijanona amin'ny roa amby valopolo izany hoe fa maromaro eo izany tokatra andaoan'ity sita ty. Izany hoe makany amin'ny avana raha olona ireo sa aiza ny toerana aleha? Avana na olom-pantatra na hoe namana ihany koa izany zay afaka iresantrareo. Iny moa izany a mantirany samyjareo ihany iny fa tsy fantatra hoe aizana ilay fa mitely fotsiny izy hoe miala ao anatin'ny sity dia izay mandray fotsiny hoe miala ty olo. Niantra ho an'ireto trabon'ireto teto akasina dia raha vao nitranga ny loza dia niazakazaka tokoa izahay nanao izay faraherinay a ahafahanay manavitra ampiarabelona aminay dia tonga izahay a tsy nanao hoe avapitikibika sy tsy tikitare fa miara-niosina dia araka ny mapa comité local de secours zany anay a dia natao manavitra an'ireo olona zavatra manjoa anazy dia miaraka tamin'ny olona izany izay a nanampy a na teo amin'ny fiantsoana ny pompie a nareo tokony andraikitra maro isan-karazany a miarana moaka ny entana izay tokony hotratra dia ny ariva moa izany a nahandro sakafo hoandry zareo satria mahay daholo ny tao an-trano dia nanao a izay azahoany a trano andriana sy sakafo a mba ilany amin'ny fahasairanana ny andro iny. Voalohany moa izany hoe nitrangan'ny hafo a dia avadi amin'ny trano ty. Avy amin'inona olona izy? Avy amin'ny resaka fatana izany, izany hoe nahandro izany le olona dia lasa izy mivoaka ny trano a le trano nefa nidiny. Ohatrany misy atsoka niakatra dia mamay be daholo ny kanary dia izy olona hoe tsamimay dia le izy tonga dia sy atsoka be niakatra fa tonga dia lelanafo niakatra dia tonga dia nitatra be na tamin'ilay filina ilay izy dia avy eo niakatra tamin'ilay trano ambony dia nitarika be tety aminay ilay izy dia tsy voafomba fokony olona tsomaitra lamba tamin'ny vokotany ny ato tongodoro ny vokotany amin'ny masera maty masera izany ny tompona andraikitra sy ny vokotany izay dia manahoana izany zao ny sakafo menazy izy tsy salamin'io maly zao a i madame lalao présida tsika ny anona namelyreto fanafody be bebe reto reo zao dia lasa miery mihinakanina be reo aby fanafody nomeny ty dia vitamina koa ao fanafody be dibe nomeny dia misakafo ahoany dia zy miery misakafo izy iza mane sakafo hoaninareo orta ny vokotany a zay zara entana rehetrarehetra teo dia mihinana efa maromaro izany lena tolanjy efa maromaro be tompo ary teny efa betsaka ary teny misaotra n'izay nanao rehetrarehetra ingany mba ho avoreny amin'ny asany izy mba hatena somatsara ao izay loha ny zavatra hitamin'ny maso azonay daholo ny rehetrarehetra hatramin'ny lamby zay ny zaray ny rehetrarehetra teo izany a dia arofombo na azo izay na menaka na savono izany zavatra azonay teto serveta tislip tsavono kapa botofotsy teo amin'ny firy volana eo sisa dia teraka ianao ray volana sisa dia nafindra ato amin'ity trano ity tsy mampaninina veny amin'ny toe-pahasalamana le tsy mampaninina ahay dia nisaotra an'ilay olona nanolotra an'ilay entana ve nareo tamin'ny misaotra anazy izay tena misaotra betsaka anazy ary izay
endrikitan'ny sefoko tany zany a eo anivon'ny vonahotra zao dia maro dia maro tokoa. Voalohany indrindra aloha zany a ny famindrana sy ny fijerevana ny trano a ifondran'ny miarambony, dia eo ihany koa ny fikarakarana ny atota taratasy a isan-karazany aisana maratonga, dia eo ihany koa ny fitsinjarana ireo fanomezana izay omen'ny fitondram-panjakana sy ny ONG maro isan-karazany. Hoe ny sensibilisation na resaka hygiène io naraka nefa nylazaintsika teo hoe ny resaka fanorenana ny trano, ny resaka afo sy mety hoe natonga an'ilay izy zany, dia ireny no resaka fanentanana ireny zany a ho atao amin'ny olona daholo, na ho an'ny ankizy io na ho an'ny lehibe, dia mahazo an'izay hoe fanentanana izay daholo. Manao na ireny fiaraha-miasanareo miaraka amin'ny BNGC hoe ahoana ny drafitra natao drafim-pandaminana sy ny fandraisana tanana an'la olona tratra amin'ny vona? Ohatrany efa hoe fanao ohatra izay ihany ilay izy araka nitatsika teny andalam-pianaka teny ohatra dia ny ministeran'ny mponina sy ny BNGRC no hita foana eny an-toerana izany, ary misy ny teny hoe fiaraha-miasakaiky ho andro entité anankiroa ireo izany. Ohatra fotsiny amin'izay ohatra ny rehefa misy ny ohatra hoe olona tonga izarazavatra, dia ny BNGRC sy ny ministeran'ny mponina eny an-toerana no tokony atonotra ireo aloha izany vao ohatra izarazavatra izao, satria izay ty fotony izany no malala be koa ny situation'ny olona amin'ny sursite. Anaranao fihitsy andraikitra aza vady indrindra. Sitraka Rafetra Harilanto, collaborateur teknika ao amin'ny ministeran'ny mponina.